Falina ho andrindra ny tonga ny afatr'Andriamanitra ho anao amin'ity maraina ity ry mpino malala an' Jesosy iny. Azoko antoka fa andray lesona sy fampianarana lehibe avy amin'ny tenin'Andriamanitra isika androany, ary mino marimarina fa nizany izy tonga eto dia azo anjara fahasoavana azy amin'ny tenin'Andriamanitra zay ho zarainy eto zany izy. Raha mba anisan'ny te handray fahasoavana avy amin'ny tenin'Andriamanitra ianao dia anao amainina faran'izay mafy. Azo antoka fa ny fanan'Andriamanitra dia efa nitarika antsika ho tonga eto amin'ny toerana dia mbola ampahery anao eo am-pipetrahana eo, dia ampianatra anao ihany koa amin'ny zavatra rehetra. Ny tenin'Andriamanitra moa dia milaza fa ny fanahy masina dia mpanampy na mpampianatra, ary androany dia avelantsika mihitsy izy ampianatra antsika arak'izay zavatra ny hoe very ny famahasoa antsika zanak'olombelona. Amen. Isika mantsy dia manana ny faniriana sy ny etaetantsika lalina. Iza moa ny olombelona tsy mba manana faniriana? Iza moa ny olombelona tsy mba manana etaeta hoe zao no mba ny heveriko, zao no mba tiako atao, zao no mba faniriko sy ny zavatra tahaka izany? Ny olombelona rehetra dia samy manana ny etaetany, fa aoko fantatrao fa ny fanahy masina androany dia amin'ny anao fahafampo ny amin'izay rehetra mety etaetanao androany. Hoy ilay vehivavy Samaritana ndray andro tamin'i Jesosy, mba omeo reo an'izany rano zany mba tsy hangetaeta mandrakizay. Te hilaza aminao androany fa ny loharano velona dia efa eto androany, dia tsino zany fa ny tenin'Andriamanitra. Amen ve zany? Sotra ny tompo ahoy aho taminao teny am-piandohana raha mba mifanaritra tava aminao eto amin'ity maraina ity, ary afaka mitona ny efatr'Andriamanitra, satria omaly zahay raha nandeha tany Tsirony Mandidy dia efa tao anatin'ny tsy dia fahasalamana loatra nandeha nakany, satria reradreraka ny vatana. Fa rehefa tonga tany dia ninahery ny anatanjaka. Nandinika ny zoma manao hoe tokony mba hitondra rahalahy anankiray aho ho chauffeur, fa ho reraka raha anao ale retour an-Tsirony Mandidy dia mbola hitory-teny ny lahady maraina. Dia nandinika dia le rahalahy chauffeur nefa azo lazaina manao hoe tsy teto atoerana ihany koa fa nanao mission, hoy izaho hoe tsy maintsy za zany no mitondra fiara. Dia ny zavatra nataoko voalohany ny zoma arivo, efa nanafatrafatra amin'ny mpiara-miasa aina hoe tena tsy hay rahalahy na ho tonga ny any na ahoana, fa dia hiezaka hangataka ny fahafenoan'ny herin'Andriamanitra mba hanafy hery aho, dia itao mambavaka mba ho todo somatsara. Misaotra an'Andriamanitra fa tonga ny sabotsy maraina tamin'ny efatrora maraina tany dia eniko ny natanjaka le vatako reradreraka ny zoma. Alleluia. Zao ny teniko. Tonga dia nytelefona ny mpiara-miasa dia teny tamin'ny vady aman-janako, ndao hiainga ho an'ny Tsirony Mandidy. Hiainga ihany ve tsika? Tsy maintsy miainga tsika, sa zao misy mission ampanaovon'ny tompo atsika any Tsirony Mandidy. Misaotra ny tompo fa miverina vaniny mbola matanjaka fa tsy reraka arak'izay ny hoeritreretiny. Ny tiako ampahafantarina anao dia tsotra, rehefa miaraka amin'ny fanahy masina ianao, miamatanjaka ianao fa tsy miareraka izany. Teneno namanao tsy miaosy zany ianao fa miamatanjaka hoe. Hitanao, ndraindray fotom-pisainantsika dia hoe efa miantitra e, efa miereraka e. Fa aza manaiky an'izany raha nabavy sy raha lamalala. Fa na dia tohatry ny reraka raha fijerinao anao, angatao ny hery avy any an-danitra fa nampihery anao Andriamanitra amin'ny vanim-potoana iny. Manaova amen faran'izay mafy. Ny afatr'Andriamanitra androany dia azo antoka fa ampafantatra anao ny planin'Andriamanitra ny amin'ny fiainanao, ary amin'ny mahandro Pentecoste, ary indrindra amin'ity alahady ny Pentecoste ity, tadio fa ny fanahy masina dia tamin'ny andro voalohan'ny herinandro no nilatsaka. Tenena aminao andro voalohany nilatsahan'ny fanahy masina hoe tahaka an'ity andro anio ity. Teneny mihitsy izy tahaka an'ity andro anio ity.
amin'izao andro voalohany amin'ny herinandro zao ary indrindra amin'izao andro ny pentecosta izao dia azo antoka fa ho feno ny fanamasina daholo ny tsirairay avy tonga eto ary tsy fanahosa no omenanao io baiboly fa fanamahery no atao ao anatinao ary tsy zany any fa le fanahy nanangana an Jesosy tamin'ny maty no mipetraka sy toetra sy onina ao anatinao dikan'izay zay matimaty rehetra androany dia atsapa fahavelomana indray amen mety voasambany ianao tonga eto satria pentecote ny andro toy izy ianao mba handeha mba hivavaka mba hanandranany amin'izany vaon'oloko sy ny fotoam-bavaka lahady zany hoy amin'ny teny aminao tsy hanenenanao mifahatafidiranao teto androany fa hatsapanao zavatra lehibe mbola tsy tsapanao ane ary amangina Andriamanitra ny vahoaka rehetra ane ty andro ity alleluia hoy Jesosy tamin'ny Marta ndray andro Marta berena maro ahihana sy berena ianao fa Maria kosa ny fidiny anjara tsara nanao ahoana natonga Marina azo an'izay teny mahafinaritra be zay satria izy tonga taizy teo atongotry ny tompo niza tonga eto amin'ity fotoana ity androany ty ilaza aminao fa mifidiny anjara tsara ianao amin'ity fotoanan'io ity aperesy kely ny fonao mifidiny anjara tsara amin'ity andro an'io ity hoe dia manaova amen faran'izay mafy aza matahotra fa mbola isakafo tsara ihany ianao mandra-parivony andro fa ny tena tsara indrindra nomen'Andriamanitra anao aloha zao marainy zao dia ny teny velona avy any an-danitra satria tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra zay aloky ny vavan'Andriamanitra amen tena sakafo ara-dalàna nomenanao androany Galatiana 5:9 Galatiana 5:9 rehefa hita dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany teny zany hoy ny voasoratra amin'ny anaran'ny tompo fa hoy izao mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filany nofo ianareo fa nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra nofo ary mifanohatra izy roroa mba tsy azonareo manao zay zavatra tianareo fa raha tariny fanahy ianareo dia tsy mba ao ambanin'ny lalàna tsambikina 2:20 tsika fa ny vokatry ny fanahy kosa dia zao fitiavana fifaliana fiadanana faharim-po famorapanahy fanaova-tsoa fahamarinana fahalemem-panahy fahonona-po tsy misy lalàna manohitra an'izany fa izay an Kristy Jesosy dia efa nanombony nofony mba mifaniriny sy ny filany tamin'ny azo fijaliana raha velona ny fanahy isika dia aoka andeha araky ny fanahy aoka isika tsy andrano tena foana ka ifampiaiky sy ifampialina 9:9 fa izay mamafo an'ny nofo dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo ary izay mamafo an'ny fanahy kosa dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy taovy mafy nitehaka ho an'ny tompo vakitsika ihany ny bokin'ny Jaona boky nosoratan'ny Jaona Jaona 7 Jaona 7:17 ka hatramin'ny 9 Jesosy namalaka nanao taminy hoe rahasaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra
fa hoy Nikodemosy taminy ataony olona ahoana no teraka rehefa lehibe ho mahazo miditra ao kibonreniny ray fa izy ka hateraka Jesosy namaly hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa raha misy olona tsy hateraka ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra ny fanjakan'Andriamanitra izy izay teraka ny nofo dia nofo ary izay teraka ny fanahy dia fanahy azagaka noho ny lazako taminao hoe tsy maintsy hateraka indray ianareo ny rivotra mitsoka arak'izay tiany ary renao ny feo nefa tsy fantatrao zay eviny fa izay alehany dia tahaka izany rehetra izany ny ateraky ny fanahy asotehika faran'izay mafantompo Alléluia Alléluia maniry no any an-danitra ve ianao maniry ny andova fiainana mandrakizay va ianao maniry ny hiditra any an-danitra va ianao ny bokon'ny Jaona zay mivakitsika teo dia hoy mivolaza amin'ny Baiboly manao hoe tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy ny olona anankiray vao miditra ny fanjakan'Andriamanitra Alléluia tenenina aminao tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy vao mahazo miditra ny fanjakan'Andriamanitra hoe zany ny voalaza ny teo amin'ny 15 tsy maintsy ateraky ny rano sy ny fanahy vao mahazo miditra zay vao mahazo alalana miditra ny fanjakan'Andriamanitra raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny herin'ny androany dia misy batisa amin'ny fibebahana lehibe ho tanterahantsika eny votivorona Alléluia ny batisa amin'ny fibebahana dia tetezana anankiray empitanany amin'ny fiainana mandrakizay fa raha ny bokon'ny Jaona zay mivakitsika teo no jerena dia tsy ampy fotsiny le ateraky ny rano fa tsy maintsy ateraky ny ihany koa ny olona anankiray ateraky ny fanahy zany hoe ny olona zay vita batisa amin'ny fibebahana dia tsy tokony hijanona eo amin'izay stazay izy na eo amin'izay avo zay fa tokony mbola hisisika hiditra any amin'ilay hoe ahoana no atonga azo zay tsy hananany gentlisy dia ninona ny tsy hananany gentlisy ny batisa amin'ny fanahy masina Alléluia ahoana no atonga anao azo tombony lehibe mihoatra noho ny gentlisy ny ahitana tombony lehibe mihoatra noho ny gentlisy dia zao ny fidirana ao anatin'ity teboka anankiray ngeza be ity ny any akenao ny fanahy masin'Andriamanitra hitoetra sy onona ao anatin'ny fiainanao amen na ve zany azany na tonga ny ngiady Paoly nanoratra ho an'ireo olona tao amin'ny tanàna izay ny vahinianany tao amin'ny Galatiana manao hoe fa izao e mandehana araka ny fanahy nareo dia tsy hatateraka ny filany nofo ry mpanompon'Andriamanitra zay tonga eto mizara roa mazava tsara ny mahampiny ny olona anankiray sy ny mahajentilisa ny olona anankiray tsy hoe rehefa mivavaka ny olona dia tena hita fa tena pino fa nefa tarana fa pino ny olona anankiray dia manaiky ho tarihan'ny fanahin'Andriamanitra izy amin'ny fotoana rehetra ary amin'ny ora rehetra izy mandeha araky ny fanahy izy manina tsara izy mandeha araky ny taridalany fanahy masina no afantarana fa tena pino izy tsy izy milanja Baiboly no afantarana fa pino izy afaka milanja Baiboly daholo na mpimamy be indrindra ary mino fa androany milanja Baiboly hatramin'ny tsy piditra am-piangonana azoko antoka fa nilanja Baiboly hatramin'ireny tompona bary ireny androany ka ilaza manao mba te handray ny batisa amin'ny fanahy masina sy ny fanahy masina koa zay
satria pentekoste ny andro dia mieritreritra izy fa ahazo an'izany tadio nefa fa famitahateny zany fa baiboly dia milaza fa mandehana araky ny fanahy dia tsy hatateraka ny filany nofo. Inona moa zavatra ilainy ty nofontsika ty? Inona moa zavatra tena mahafatifaty an'ity nofontsika ty? Mahafatifaty ny nofontsika dia ny fiainan'izao tontolo izao, ny rendrarendran'izao tontolo izao, ny fomba fanaon'izao tontolo izao, ny fahavetavetana eto amin'izao tontolo izao. Misy olona vao mahita an'ireny olona, vao mahita clip mandeha amin'ny télé, ka mahita an'ireny olona mandindihy fitombenan'ireny dia faly, dia mitsikitsiky, dia meme mihitsy, dia mieritreritra izy fa io ny tena azony fifaliana. Zany olona zany tompoko mbola tsy nateraky ny fanahy. Titeny anao androany, mila ateraky ny fanahy ianao. Mila ateraky ny fanahy ianao mba tsy andehananao amin'ny filany nofo. Teninao zay ny eo akaikinao, mila ateraky ny fanahy ianao mba tsy andehananao ny amin'ny filany nofo hoe. Amen. Ahoana moa le hoe ateraky ny rano sy ny fanahy? Ahoana le hoe ateraky ny fanahy? Ny olona ateraky ny fanahy ry havana dia tafasaraka amin'ny zavatra, tafasaraka tanteraka amin'ny asan'ny nofo izy, tafasaraka tanteraka amin'izao tontolo izao izy, dia manaiky ho tarihan'ilay fanan'Andriamanitra izay niteraka aminy. Alleluia. Ny afatana fa olona nateraky ny fanahy ny olona anankiray dia tsy mahay mandeha any amin'ny lalany jentilisa intsony izy, fa mandeha any amin'ny lalana izay tian'Andriamanitra hitarihana azy. Tian'Andriamanitra ho ateraky ny fanahy ianao androany raha mety ianao. Ary androany ny fanahy masina dia tehiteraka olona be dia be, tena olona ho ara-panahy eto amin'ny toerana ity. Tsy olona ara-nofo be fotsiny ka andeha amin'ny fihevitry nofo, fa olona ara-panahy ny tian'Andriamanitra ho ateraky eto amin'ity andro ny pentekoste ity. Alleluia. Mila ateraky ny fanahy ianao. Galatiana dia nilaza hoy izy, ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohatra izy roa. Manino izy roa? Mifanohatra eo. Tsy afaka zany zavatra mifanohatra zany tsy afaka ny iray lalana mandrakizay. Sa tsy marina zany. Tsy hoe sady tiako ty no ataoko ty, fa mifanohatra eo. Ary raha reo no mitapo dia afo mandoro, tsy zaka, fampitena sy faharavana. Fa ny olona anankiray zany dia tsy maintsy, ny olona mbovonjy anankiray dia tsy maintsy manaiky ho ateraky ny fanahy raha te ho voavonjy marina, raha te handova ny fiainana mandrakizay. Ahoana nefa tanao fa olona mbovonjy ianao, olona efa nateraky ny fanahy ianao. Tsotra ny voalaza ny Galatiana 5:22 fa ny vokatry ny fanahy dia izao. Ny olona teraky ny fanahy masina zany dia misy vokatra hita eny aminy. Teny hoe ny namanao, ny olona teraky ny fanahy dia misy vohita eny aminy. Alleluia. Dia ny olona araky ny nofo koa dia misy vohita eny aminy. Zany hoe samy mamoa izy roa, samy mamokatra, fa mifanohatra le voa hita eo aminy. Zany hoe ny olona teraky ny fanahy tsy azo atao grefy amin'ny nofo mihitsy. Hoe mialavany ianao dia anao grefy, dia mialavany dia ohatrany hoe io ny kaki dia atao grefy, ny kaki ny azonao atao grefy. Fa ny ara-panahinao tsy azonao atao grefy mandrakizay. Manaova amen mafy. Teninao zany eo akaikinao, ny ara-panahinao tsy azonao atao grefy mandrakizay. Alleluia. Fa tsy maintsy mifidy ianao androany,
izy any tianao ateraky ny nofo sa ateraky ny fanahy. Mila olona izay mamokatra Andriamanitra rehefa ateraky ny fanahy safidianao. Inona le zavatra atera, inona le fanamariana na le zavatra hita na vokatra hita rehefa ateraky ny fanahy ny olona anankiray. Hoy ny voalazan'ny Baiboly fa ny vokatry ny fanahy kosa dia zao fitiavana. Inona ny vokatry ny fanahy? Sany hoe ny olona rehefa nateraky ny fanahy dia lasa manam-pitiavana izy. Halleluja. Ary zay miampiavaka an'ity fiangonantsika ity ry havana. Tsika tsy mba makala an'izany na enjehana tahaka ny ahoana ary tsika fa dia miezaka amin'ity ny olona rehetra isika. Halleluja. Zany ny ahafantarana fa nateraky ny fanahy ny olona anankiray manam-pitiavana izy. Halleluja. Amin'izao andron'ny Pentecoste zao mila miongotra zay zavatra tsy nambolen'Andriamanitra rehetra ao anatinao. Inona mahatonga ny olona anankiray tsy manam-pitiavana? Misy problème ao am-pony, misy réserve, misy fankahalana, misy fahotana miafina ao am-pony ao, misy fahavesarana, misy fialonana, misy fiasaram-belatsy. Androany mila miongotra eto zany toe-po ratsy rehetra izany. Fa mila teraky ny fanahy ianao dia miongotra zany amin'ity andro ity. Meteza mba ho ateraky ny fanarana bavy sy ralamalala. Alleluja. Hoy Nikodemosy tamin'i Jesosy, fomba ahoana no afahako miditra ny kibony ren'iray? Ahoana no afahako makany amin'ny kibony mamy? Hoy Jesosy, tsy zany eny resako aminao hoe. Za tsy miteny hoe midira indray ny kibony eny. Fa zao mila teraky ny rano sy ny fanahy ianao zay vao mahazo miditra. Vao mahazo maninona? Condition le zany ry havana. Fepetrana zany ry havana. Misy olona te hidikidipona any an-danitra, kongaty lanitra ity gabraraka hoe hidikidiran'ny olona zay rehetrarehetra. Tsy gabraraka ny lanitra fa misy fepetra alohan'ny hidirana ny lanitra. Enena tsy hanao alleluja ary nareo fa hamarinana zany resako aminareo zany. Misy fepetra tompoko ny fidirana ny lanitra. Voalohany ao anatin'izany mila teraky ny rano, tsy ampy ny rano, tsy ampy ny batisa ny fibebahana, fa mila teraky ny fanahy. Ny ahafantarana fa nateraky ny fanahy ny olona anankiray dia manomboka manam-pitiavana izy. Manomboka maninona? Dinio ny tenanao mba manam-pitiavana amin'ny olona rehetra vainao sa fiaino fahakalana ao am-ponao. Fa raha sanatria misy fahakalana ao am-ponao mbola tsy nateraka ianao, mbola tsy nateraky ny fanahy ianao. Raha sanatria mbola misy fankalana ao anatin'ny fonao na fiatsaram-belatsy, tsy mbola nateraky ianao zay, tsy mbola nateraky ny fanahy ianao zay, fa mbola misy asa nofo ao, mbola manao grefy ao anatin'ny fonao ny asa nofo. Tadio anefa fa tsy afaky miray lalan'ireo. Fa naray ilozanao, naray ianao hipotika, naray ianao hitsangana ao amin'ny fiainam-baovao. Na ilozanao ny nofo na apetraka ho matitra tsara ny ara-panahinao. Ny lanitra ry havana tsy gabraraka, fa ny lanitra dia masina feno voninahitra. Ny ota tsy tafidy zany. Alleluja. Dia enoy tsara ny zavatra toy ny manaraka. Ny olona teraky ny fanahy dia manam-pitiavana. Fanontaniana mipetraka androany, anananao ve io fitiavana io sa tsy anananao? Vao mahita ny raha vavinao ianao, manahoana ny toe-ponao? Tena amin'ilay fitiavana marina ve sa fitiavana me tsara velatsy? Vao mahita ny praim-pitapo aminao le niady taminao tamin'ny farany taona ianao, manahoana ny eo am-ponao ao? Hoy ny Baiboly, tsy zay tianao ihany no tianao. Tsy hitanao fa metimety aminao ihany no tokony ho atononao, fa na ny olona faran'izay tsy mety indrindra aminao ary tokony ho hainao no mity azy manomboka androany raha lasana bafy. Tsy ampy zany ameniny zany.
na ny olona faran'izay manahirana azy no miresaka aminy tokony ho hainao no mity azy raha tena nateraky ny fanahy marina ianao. Hoy Jesosy fa raha zay tianareo ihany ny tianareo, io ihany ny aranareo, dia zao mbola tsy afaky ny andovan'izany lanitra zany ianao. Fa na dia ny fahavalonao ny jorona tianao manomboka androany dia ho hainao no mity an'io olona io. Na dia nisy fahavalo namotika ary ianao, nisopatra ny fiainanao, mba azonao atao ve no mity azy manomboka androany. Mahafantatra ny olona nateraky ny fanahy dia efa voavora fo, tsy mahay tezitra intsony. Aiza akory paster olona efa namotika azy ao ve, hitako izao mihitsy na misaviny ahy, ahoana mbola itiavako azy. Sarotra be zany mivavaka zany, ka raha teo any an-danitra ianao dia mankatoa an'izany tsotra fotsiny dia vita e. Amen na ve zany e. Le mivavaka tokoa ny ry havana manahirana e, satria arakaraky ny androtsonao mivavaka no akalan'ny olona anao, nefa ianao tsy mahazo mankala azy fa lazain'ny baiboly fa mila mity azy. Manahirana ane zany hoe ny olona mezaka mankala anao ianao mivavaka, nefa ianao teren'ny baiboly manao hoe mila mity azy. Nga zany moramora, fa ny olona mahavita an'izany ny olona tena voafora ny fony, nateraky ny fanaza ny olona zany. Tsy mahay mankala olona intsony izy, fa mahay mity ny olona rehetra na dia zay nitsangana ho fahavalony azy. Mirara mba ho hitan'Andriamanitra eto zany olona izany androany maraina, mirara mba ho ianao zany olona izany. Halleluja. Mety nandao anao ny vadinao, mety nanilikiliky anao ny ray aman-dreninao, dia tsy nanatitra vody akoho tany amin'ny mihitsy ianao tamin'ny farany taona, dia mieritreritra ianao amin'ity 26 juin zay ho avy tsy ho ely ity, manao hoe handeha mba ho any ambanivohitra mba natitra boty fotsy fa ririnina ny andro. Dia nefa misy toe-tsaina anankiray ao anatin'ny sainao manao hoe inona ny andehananao ho any, tsy fantatra fa reny olona reny ihany tsy nanome anao tanina dia ray metatra aza. Janona, mety zany ny teny anankiray reny ny sofinao ao aminatin'ny sofinao ao, fa androany ny baiboly dia manome vahaolanao anao, fa raha tena nateraky ny fanahy ianao dia mahay mihavana amin'ny olona rehetra ary mahay mity ny olona rehetra, na dia zay nanisy ratsy anao aza. Ataovy mirefidrefitra zany tehiko zany. Zany ry havana ny vokatra azo rehefa nateraky ny fanahy ny olona anankiray. Lasa mahay mity izy, tsy mahay mankala intsony izy, tsy mahay metsara velatsy intsony izy. Ny vava mody mitsiky nefa ny fo ary tena raha azoko amin'ny mangingina petafako aho. Tsy mahay an'izany ny olona nateraky ny fanahy, tsy mahay an'izany ny tahiry réserve zany, tahiry lolompo zany ny olona nateraky ny fanahy. Tsy mahay an'izany ny olona nateraky ny fanahy, tsy hoe izy ny tsy tehanao an'izany, fa tsy hainy fotsiny manao an'izany. Tsy ezaka avy any aminao, fa asan'ny fanahy masina mamagy anao zany. Manaova amen faran'izay mafy. Eny tsara impiry moa ianao nefa niezaka mba handeha anatona an'ireo olona tena hoe niady taminao, famaly taminao reo. Impiry efa mba naiky anao dingana ianao, fa vao tonga eo ambaravarana. Aleo verina. Za tompoko efa tratra an'izany, za mitory aminao zao. Ny famaly zay ny ray andro, tamin'izany mbola tovolahy kely ny tena, fa efa mpanompon'Andriamanitra. Ny famaly tamin'ny nenitoako any ray andro, ny nenitoako be voka be,
zay teo mpinanakanina tsara teo mpisakafoanina tsara niditra avana izy dia nitabataba tsisy fahendrena mihitsy fa tonga dia ngidra tao an-tanàna zay eo mpisakafoanina tsara iny zay amin'io efa mba malahelo kely izy amin'io efa le mpanakarembe reny dia hitanao mihitsy hoe manao tsinitsinina anao manindrinindry anao fotsiny dia miala avana ianao niepinepina koa ny fonao amin'izany e fa inona mihitsy ny tediavony ty izy be voka be amin'io ny andro fety ohatraohatra zao tsara dia manao couvert moa dia misy antsy kely eo ananiny eo niraisiko le antsy trobazako an'ity kibony ty oa za zao ny tratran'izany tamin'izany dia mamako miteny sady nanakana oko zao ry andry oko zao aza manao an'izao fietsika zao enao fa tsy mety tsy tiany Jesosy zao petraha tsara mangina fotsiny fa le izy hitabataba eo ka le izy zavatra sady tsy nataonay fa le izy fotsiny mieritreritra hoe mpanakarena dia manindrinindry e dia manao tsinitsinina za amin'io le etiny hafanapobe tena kongaza rehefa ohatra zao dia ataonareo ohatra zao tenenina manao enjana ihany ho etiny fo io fa mba moramora sa tsy mariny zany enjana io netiny foko ato amin'izay tenina hoe tena hotrondromokotiko na higadrako 5 taona tsy rarahako a reny ny fanahako namangy Andriamanitra teony eo rehefa nanomboka nyteny tamiko le mamako dia nakatoaviko ny teny mamako mipetra tsara dia nanomboka mipetraka teo izy tamin'ny mamako sady nanao farateny a anareo menakaviko io a dia keo fonany zay tsinitsindriny zao no zavatra nitsanga ny arivan'iny any vavaka dia nivangin'Andriamanitra ndana misy feo foana ao anatin'ny fieritreretako ndana manantona nenito ianao ndana manantona nenito ianao miavana aminy efa namangy azy a fa ndana manantona azy ianao halleluja mitehaka ianao fa tsy fantatrao ny toyiny anefa gaga hoe inona ny te hafan'ireto olona reto tsy mbola mahalala ny toyiny lasa namangy ahy io feo io tonga marainy andro mbola nanindry ahy ihany io feo io manatona ny nenito ka nitranonay mifanakaiky kely dia noho ny amin'ny tompo satria ny tena mba efa mba voavonjy ihany dia noho ny amin'ny tompo dia hoe aleo hiavana e tsisy afa-tsy miavana dia lasa nandeha tonga eo ambaravarana andeha andondona verina tampiko any saiko inona koa ny totonatonanako aty amin'ny titrano ty olo ty e misy feo anakiraindray miteny za efa tonga eo ambaravarana efa andeha andondona ohatra zao misy feo anakiray masika dia masika miteny fa iny ty adalanao ty e dana mody fa mitonatona ty anana ty tabatabainy olona ty ndray anao no di moramora ndray alo lasa ndray any jaikojaiko moramora nody tonga tany an-trano ray ah dia nisy feo ihany ny teny fa nahoana tsy nitateranao ny zavatra napanaoviko anao efa mba nanao dingana ihany ve anao dia tsy nefainao hatramin'ny farany mandehana ndray nandefa nyrony ray ariavana dia efa nandondona elaela tsisy nama tsisy olona ho aby sady nisy feo anakiray tonga ndray hitanao tsisy olona ao mbola tezitra aminao ny olona vandana mody dia lasa nitokana ny vavaka inona ho a Jesosy mehoery aho a Jesosy iresahako aminay nyto fa zaho a tena teo any an-danitra aho a te adio fo aho a tsy tena na problema amin'ny fianakaviako a tsy tena problema amin'iza na iza enao amin'io ao anatin'le firetana ara-panahy be mihitsy teo any an-danitra masaka tatao-poko mihitsy zany hoe andeha ho any an-danitra
zavatra kely ohatr'izany ve tsy dirako any an-danitra andeha hiavana aminy any toa andeha anatona azy na dia izy aran-diso andeha hifona eo aminy namanga ohatr'izany ny tompo tany amin'ny vavaka nefa rano fanontelo ny dondomiko naharitra teo teny van'le nento tamin'ny fitsikitsikina halleloja dia tonga dia latsaka ny ranomasony tonga dia nirotsaka ny ranomasony dia niara-rotsaka ny ranomasony mianaka dia nilaza manao hoe nento fona fa diso fa zanaka tokony mbola hitsy fa tsy tokony namalivaly anao fona ranentoa za kozy izy mifona aminao hay tsy enareo koronanao alizy fa le zanako tato an-trano ihany fona rery zanako miondrika eto anaty anao le lafiko reny faladianao oka mba fantatrao rehefa nanaiky nateraky ny fanahy ianao na dia nanao hoe zakaraky ny nofo ary dia tsy tonga hatramin'ny farany fa rehefa navelako ny fanamasina tena hoe tena niasa tao anatin'ny foko dia zao noho izy efa neloha lalana mitondra valim-bavaka sahady izy tononoko amin'ny anaran'i Jesosy fa raha miala veto ianao ka andeha hiavana amin'ny olona zay nanana problema taminao efa fandresena no diavinao ambadika zerana bavy filalamalala ary manoatra no ny mpandresa ianao ambadika zao fotoana zao mila mitiny olona tsy tianao ianao tsy zay tianao ihany ny tokony ho tiavinao fa mila mitiny olona zay nakalanao ianao tsy haiko na misy olona eto na tsy misy olona vatatra ny tsy mare amena tenenina eo akaikinao manomboka androany tsy zay tianao ihany ny tokony ho tiavinao fa na ny olona mpakalanao ary tiavo zany ny afantarina fa nateraky ny fanahy ianao ranabavy rahalao zany ny afantarina fa nateraky ny fanahy ianao alleloja tsy izy rehetra manome 5,000 anao ihany ny tokony ho tiavinao fa na dia tsy nahazo ininona tany amin'ny ray aman-drenao ranao nefa ny zokonao rehetra na ny zandonao rehetra nahazo vola tamy foana tiavo foana io mety ozy ianao manao hoe inona momba soa azoko tany tsy zay zavatra tsy zay olona nahitana soa ihany mila tiaviny tenenao zany eo akaikinao tsy zay olona nahitanao soa ihany ny tokony ho tiavinao alleloja fa ny olona rehetra dia mila tiavinao manomboka androany zany ny afatana fa nateraky ny fanahy ianao zany marika fa nateraky ny fanahy ianao amin'ity andro ny pentekosta ity matoky fa isy famangin'Andriamanitra manokana ny fonao randroany rahalabavy sy rahalamalala amen ve zany ary nagaga tamin'ity vokatry ny fanahy ty dia io vokatry ny fanahy io fitiavana io ny voalohany soratan'ny baiboly izy tsy niteny manao hoe vokatry ny fanahy zany dia tonga dia fitahim-behivavy fa ny vokatry ny fanahy ozy izy dia teboka voalohany fitiavana ary zany na tonga amin'ny baiboly ny laza tiavina dia ny fahavalonao azy tiavo zay manenjika anao ary zany na tonga amin'i Jesosy mbola namepetra amin'ny mpianatra manao hoe didy vaovao no meko anareo dia mba hifakatiavanareo jereo fa miverimberina foana io ary jereo fa hatrany amin'ny salamy fahatelo amin'ny telopolo amin'ny zato dia milaza an'izany fa ho voadidiny Jehovah ny fitahina rehefa mifakatiany mpirahalahy manomboka androany indrindra atao anatin'ny fiangonana tsy tokony hisy efitrefitry ny fisarahana tsy tokony hisy ekipan-drakotsy rabe fa tokony ekipan' Jesosy daholo ny rehetrarehetra tonga ato manaova amen faran'izay mafy alleloja mila manam-pitiavana ianao mila manina tsara teneno kely ny fonao miova manomboka androany miova
amen ve zany dia ho voalazany totohiny manaraka ny vokatry ny fanahy kosa dia fifaliana fitiavana dia fifaliana ny olona manam-pitiavana zany falifaly foana manaova amen faran'izay mafy mahatonga ny io tsy mitsiky mihitsy ianao ihany mamaly azy ianao io tsy mba mahita fifaliana amin'ny androm-piainanao fa ohatry ny anjo manjombona foana tsy manam-pitiavana ianao io mahatonga tsy mahita fifaliana fa manomboka androany mizara fitiavana dia hitanao fa tonga ho azy ao anatinao ny fifaliana manaova amen faran'izay mafy mizara fitiavana manomboka androany izareo fitiavana ireo olona manodidina anao rehetrarehetra ireo mpiray tanàna aminao ireo mpiray vodorindrina aminao ireo mpanofatrano miaraka aminao ao izareo fitiavana aiza kosa ary pastery samy ve dia rariny aiza moa ny tenany tsy ho tezitra foana isaky ny voahiditry ny trano miala valy ny fakony izy menakavy atobany eo ambaravaranao zany kosa ve mba ataovy aminareo ny toerany moramora ne io miteny eo ambony eo io fa ga tsy nareo ny eo amin'ny toeranay hitanao zany mahatonga anao tsy mahita fifaliana satria anao tsy mizara fitiavana maninona raha hitanao fa mitobaka ny fako maninona raha makafandrofapako sy kifavafotsiny dia arofina dia sady amin'ny fifaliana tenenao manao hoe saotra jesosy saotra jesosy afaka mandroaka amin'ny fako ny hafa androany fa na dia mitady anao zay atezitranao azy amin'ny fahavalonao amin'izay fotoana izay dia izy fifaliana foana eny amin'ny tarehanao rehetrarehetra eny izy firaviravona foana eny amin'ny tarehanao eny izy amin'io manao fananina mihitsy izy amin'io manao fananina mihitsy mba atezitranao mba hatonga anareo hiady ianao amin'io vo andeha hiditry mivaravarana avy aty am-piangonana miala valy le rano ohatry ny tsy fantatriny tonga dia kodo dia mipiritika eny aminao eny daholo dia meteza fotsiny faly amin'ny vamontana iny teneny manao hoe saotre io ary fatratra io fatratra hoa matotsy ny tehaka tratsy zay raha tsinonako mbola hifaly amin'izany ahoana koa ny paster zany lazain'ny baiboly rehefa nateraky ny fanahy ny olona anankiray halleloia sarotra ane zany so dia verinao fa tsotsotra zany manao hoe mbola afaky nifaly ianao na dia efa tobahan'ny olona rano mangatsika ny ray andro zananao costara tsara iny miala valy nisy tomobile amin'ny vampotana io fahavaratra ka nitsakaty basy zay efa kadrokadroka izay za amin'io avy nandeha tongotra faran'izay lavitra efa mba ho tonga eo amin'ilay toerana miala valy izy te halala fa tonga dia feno fotaka daholo feno fotaka tampondokatra ny paladis mbola tsy haiko ny secret tamin'izany dia zao ny teneniko tsy azo angah zany efa amin'iny mbola mandeha tongotra eny tsy maninona sady miempinempo ohatry ninona ny fo amin'io fa kefa ho mbaravaran'lay restaurant ivrina tamin'izay vamontona izay menatra amin'io hiditra ao tonga dia lasa nakany amin'ny dosilo mijery ahoana amin'ny paosiko ato dia lasa naka mosoara dia mifafafafako fotsiny amin'izao teo an'ny vangina Andriamanitra misaora amin'ny zavatra rehetra saora amin'ny zavatra rehetra saora amin'ny zavatra rehetra zay ny namangin'Andriamanitra ny foko amin'io mbola tenany amin'ilay fahatezanana be mihitsy fa ny saiko nisy famangin'Andriamanitra manao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra fa fao ihany dia sady misaora amin'ny zavatra rehetra dia nampianatra any tompo tamin'izay aza manozona n'iny fiara iny fa zao misaora azy fa tena sarotra ho azy zany
fa zao satria anao efa nanaiky nateraky ny fanahy dia nanatanteraka zay nylazay ny fanahy taminao fotsiny ianao hoe zay zany ataoko azarazay ny sitrakao. Alleloia. Ry havanao mahatonga ny ao tokantranonao tsisy fifaliana io tsy mifampizara fitiavanareo menakavy. Azonao zany tsisy fifaliana isaky ny vao miresaka tonga dia ina vanavanana vondragna vao nahita zao vao nahita mahatonga anareo menakavy mikorotana ambony ambany io tsy mifampizara fitiavanareo. Samy mahatonga an'io tsisy fifaliana ao tokantrano ao. Samy mahatonga an'io gidjagidja lava ao tokantrano ao. Fa manomboka androany izareo fitiavana manomboka androany ao tokantranonao vao tonga avaty anao ino tsara omeko secret kely omeko vahaolana kely fotsiny mba sosikevitra kely ty mety voavona ndray karamadolo ny akamarony tamin'ny farany volany neny sasa moa efa lany atao ahoana moa e fangataka amin'ny tompontsika mba ho ampitombon'ny tompony kely sisa ao tananao. Alleluia. Aza malaheliny amin'izany fa Andriamanitra amin'ny anao fifaliana amin'io kely ao tananao io fa da matahotra ianao fa zao miainga amin'io kely io ianao na dia efa ny hoe verina aza fa tsy dia hisakafo matsiro loatra androany fa hoe ataovy ravi-manga sy angivy eo fotsiny dia vita e zany dia hivavaka zay zao ny ainganao tantrano sy ataonareo ranga za maika hivavaka maika hijery amin'ny pastera ihany zay navanareo azy eo fotsiny za koa aza dalaina amin'izany misy tratra matomome nareo ny natara eto devoly kely ampiasainy devoly fotsiny tony misy fiainana pilote zany mihitsy ane dia zao zavatra mitsanga mety zay zao ny ainganao tany an-trano mbola ohatrany mbola korotana sy ny rehetra fa tonga vaty ianao le kely eny an-tananao mba andrombiny kely iny rehefa avy eo dia mitondra zavatra mbola tsy fitondranao tokantrano rehefa avy eo tondra gâteau kely naromby folo mianakarnareo ka le gâteau am'le 6 personnes reny no vidinao tsy maninona fa vidio ihany aloha samy mahazo pitiny kely azonao dia ho hitanao fa vao mizara fitiavana amin'ireo ianao misokatra dolo ny fon'ireo olon'ireo ay ary neny inony amineny iny inony mahazo bizo tsy fidin'izany ianao manana e zany resako aminao zany le rangaha amin'io tonga taminao vao niala avy tany tezitra mihitsy tonga mivavaka foana so tsy mba misy renim-pianakaviana mihitsy fiatatrano ato e mety zany ny teneniny taminao talohany natongavanao teto fa zao noho izy mba ampikombona ny vava rehefa avy eo mitondra kely gâteau kely dia tena izy dado tonga mba misy zatra netika anareo menakavy kely eo fa tsy manina fa za anao raraha fa tsy hoe tonga dia io gâteau anareo dia ataoviny raraha fa za maika hijery toteny amin'ny télé raitra sady paster tovy mihitsy sao itoteny eo enjakenjaka toteny tamin'ny latsinany tamin'ny paster iny aloha hoe arahako indray mba izareo fitiavana riavana le olona dia hiteraka fifaliana ho azy io fitiavana zarainao amin'ny olona eo amin'ny tokantranonao io dia ho lavitry mifakizitinana io tokantrano io dia tsy mifanakitra trano zany nareo menakavy azako zazakely vao telo amin'ny folo taona tonga dia ora bafy vao telo amin'ny folo taona mahatonga azy manao an'izany tsy nizaranao fitiavana izy dia tsisy fifaliana ao tokantrano azonao ve zany manomboka androany izareo fitiavana izy vitsy nanao amen zany ny vokatry ny fanahy zany ny vokatra azo rehefa nateraky ny fanahy ny olona anankiray. Alleluia. Io fifaliana io tsy hovidina eny Antsahamanitra, io fifaliana io tsy hovidina any amin'ny palais des sports
fa io fifaliana io ao anatin'ny fizaranao fitiavana amin'ny namanao amin'ny olona manodidinao ao tokantranonao no hiteraka fifaliana ao anatinao rehefa avy eo manao hoe hay fahasambarana ho ahy mihitsy ny resaka tamin'ny ranona tamin'iny riavana tandrema fa zavatra kely ohatry zany fotsiny dia tsy afahana miditra mifanjakany lanitra raha vao misy zavatra hafahafa hoe hoy baiboly rehefa tsy ateraky ny fanahy dia tsy mahazo miditra Saona toko fahatelo andiny fadimy milazan'izany teo nefa ny vokatry ny fanahy ny Galatana toko fahadimy dia fitiavana dia fifaliana alleluia ary ny toyny manaraka azy dia zao ao ny fiadanana ho anao zay tia hatsapa fiadanana sarao ny fitiavana dia ho tsapanao ny fiadanana amen ve zany ary ny andiny fefatra amin'ny roapolo farany dia ozy izy fa izay ihany Kristy Jesosy dia efa nanombony nofo mba amin'ny faniriny sy ny filany tamin'ny azo fijaliana alleluia zany ny afantarana fa nateraky ny fanahy ny olona anankiray tsy izay tiany natao tsony natao tsy izay zavatra noeritreretiny tsony no ataony fa izay zavatra nasainy Jesosy natao no nitanterahany alleluia eto ampamaraparanana hoy ny Galatana toko fahaenina andiny fahavalo izay mivakitsika teo fa izay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo ary izay mamafy ho an'ny fanahy kosa dia hijinja fiainana mandrakizay izy izy mba te hijinja fiainana mandrakizay te teny anao manombo mamafy zava-panahy manomboka androany hitanao le zava-panahy fitiavana falemem-panahy fifaliana fiadanana afafazo zany fa rehefa mamafy an'izany ianao normal ho azy mbola vohery lavidavitra eny ianao dia ozy ny anjely sokafo ny lanitra fa iny zanak'Andriamanitra fa hidina aty iny zanak'Andriamanitra fa hiditra aty andanja aty sokafo ny lanitra ho azy alleluia tsy mila mandondona ianao manao hoe ody Gabriel ao ihany venao sa efa eto ambaravarany lanitra tsy zany ny fomba fanaovana azy tsy zany ny fomba fiditra ao an-danitra faraka ny voalazan'io Galatana toko fahaenina andiny fahavalo dia zao mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay inona le vokatry ny fanatary le fitiavana fifaliana faharom-po fiadanana rehetrarehetra afafazo any amin'ny olona ireny manomboka androany dia hisokatra ho azy aminao ny lanitra ary zany mahatonga antsika za te hilaza aminao le mangataka lava vao mivavaka ary ny 99% mivavaka ataonao tompo mangataka aminao hitanao zao atiko zao hitanao ranomasoko latsaka voafaky maly iny taroany le rengatatony ray ane ahy tsy tokony ohatry zany tsony ny fomba fivavaka ao manomboka eto fa tsotra be ataovy zay ahavoky so ny fanahinao fa rehefa nateraky ny fanahy ianao dia tsotra be hidanadanao anao ny lanitra ka na mbola tsy mangataka ary ianao ny lanitra efa midanadana dia afaka milatsaka ho azy fotsiny zay zavatra ilainao rehetrarehetra ary ara-potoana ianio tsara hoy ny voalazany Galatana toko fahaenina andiny fahavalo hoy izy fa izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja aninona hijinja hainao ve zany zavatra nijinjainy zany na mafy aloha ianao voalaninona zany hoe mila mamafy zava-panahy ianao manomboka androany dia ho avy ny fotoana na dia tsy mangataka ary ianao dia hijinja na dia tsy manao demande ary ianao dia hijinja ianao satria efa namafy zava-panahy ianao amen mety aminao ve zany mety aminao ve zany tompoko teteny anao amin'ny anaran'i Jesosy fa maro amintsika no manomboka iova manomboka eto raha lasaina bafy
ary amin'izao andron'ny pentecoste zao izy fanovan'Andriamanitra tanteraka ane ho amin'ny tontolo ara-panahy tsirairay avy. Voarainao ve ny leson'androany? Voarainao ve ny leson'androany tompoko? Azoko antoka fa ho zava-dehibe ary ametraka ho tantara tsy ho adinoina amin'ny tantaram-piainanao aneny Andriamanitra ao manomboka eto. Zao no nahafinaritra tamin'ity tantarany nga Paoly apôstôlin'i Jesosy ty, rehefa namafy zava-panahy be dia be izy tamin'ny fiainany, fa nireriavan'Andriamanitra mihitsy izy hatramin'ny farifofonay. Mafantatrao ve farakaraky ny afafinao no jinjainao? Raha vao mamafy fahatezerana ianao dia normal raha ijinja fahatezerana. Fa raha vao mamafy fifaliana ianao, fitiavana, dia aza gaga fa ampiaon'ny tompo amin'ny olona izay miseho azy hoenjana ianao, fa izara fitiavana aminao koa io olona io amin'izay vanim-potoana izay. Mafantatrao, izarao fitiavana miara-miasa aminao manomboka eto. Dia ho hitanao fa na dia tsy manao demande eny amin'ny directeur na PDG ianao hoe ianona manao ratsy ohatry zao, fa amin'ny vanim-potoana ianao ampanatsony PDG nao, dia aza matahotra hitrany fa izara fitiavanao anao koa io PDG io rehefa nizara fitiavana tamin'ny mpiara-miasa aminao ianao. Manao vamenina faran'izay mafy. Azonao ve izany tantarana sy resaka izany ry havana? Rehefa mamafy zava-panahy ianao dia hijinja ny fiainana mandrakizay. Alleluia. Manomboka androany io voalazan'ny Galatiana 5:22 io atao fiainana. Ny olona mezaky ny tezitra fa ianao mezaky amin'ny faly sy mizara fitiavana. Ny olona mezaky ny tena anafitohany fa ianao mbola mezaky amin'ny tsiky sy miravoravo ihany. Manao vamenina faran'izay mafy. Manao revitra anao tsy maty antoka ianao raha tsy manao ny fanaony gentlisy. Fa tombony lehibe ho anao ny manatanteraka izay voalazan'ity tenin'Andriamanitra ity. Raiso tombony anao ny fanarahanao an'izany toriteny izany. Raha mila an'izany toriteny izany ianao rehefa avy eo ihany dia hividiana amin'ny vidiny 2,000 ariary zany ato ivelany ato. No heveriko fa mahasoa anao zany afatr'Andriamanitra izany raha nabavy sy malamalala. Alleluia. Izy natsapa fa tena mbanazo lesona hafakely mihitsy androany. Hitehaka faran'izay mafy ho an'ny tompo ianao. Iara hitsangana sika tompoko.